Tompo Rainay tsara indrindra ô Rainay mandrakizay Ianao, derainay Ianao, omenao voninahitra ny anaranao, Tompo malala ô. Isaorako ny anaranao satria mbola afaka hanambara hatrany aho, hampahalala ny vahoakanao fa Ianao tokoa dia tia anay ary miaro anay mandrakariva satria ny fahavalonay dia miriorio tahaka ny liona merina mitady izay harapany. Ka dia misaotra Tompo ô, mankasitraka mitenena amin'ny vahoakanao. Aleloia. Amen. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka miverina mitondra ny hafatry ny ahy satria misy hetaheta any anatiko hizara azy ary hampahery anao ihany koa aho mba tena hitadiavanao an'i Jesosy andro aman'alina. Arakaraka ny satana izay mitady hirika hanapotika ny fiainantsika, indrindra ny fiainam-bavaka antsika izay mihitsy no kasainy ho potehina, ny fiainam-bavaka satria io ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Ka. Avoantsika zany fiainam-bavaka antsika mihena de dikan'izay nisy lalana idiran'i satana ao. Fa raha vao tsika misondrotra ny fiainam-bavaka antsika, miakatra amin'ny dimension tsika atahoran'ny fahavalo. Amen. Ka omaly hariva zany aho rehefa avy nivavaka, avy nivavaka, henoko mihitsy ny feon'izy ireo any amin'ny ténèbres. Any amin'ny camp izy ireo, miteny, ny anarako henoko voatonon'izy ireo. Henoko izy ireo mitonona ny anarako miteny hoe intercession izy, intercession ataon'i Felana, intercession ataon'i Felana io. Mila sakanana, mila sakanana. Dia Henoko amin'izay ohatran'ny misy olona eo akaikiko miteny anah hoe mila misondrotra, mila misondrotra ny dimension ny intercession ataonao, mila misondrotra ny vavaka ataonao, mila mahery mivavaka foana ianao. Le any amin'ny feon'ny satana miteny hoe ho sakanany an, fa le eo anilako le feo henoko de feon'ny Tompo, feon'ny Fanahy Masina. Mila mahery ianao, mila misondrotra ny fiainam-bavakinao, zany hoe nataon'ny Tompo zany no henoko le feo a mba hiambenako. Aleloia. Misy tenin'Andriamanitra hozaraiko amintsika, Lioka toko faha-18, andininy voalohany. Andininy voalohany ihany no. Andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nilaza fanoharana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Amen. Tsy mety, tsy mety. Fanoharana noharin'i Jesosy eto amin'ilay vehivavy izay nangataka tamin'ny lehilahy izay nanana ady taminy. Fa hitantsika fa asakasaka vao nahazo ny valiny satria nahery nangataka ity vehivavy ity, nahery nivavaka ity vehivavy ity. Tsy ho ahy irery izany fa ho anao ihany koa. Mila mahery isika mivavaka. Fa raha vao tsika mahery mivavaka, sakana ny programan'i satana manko hanapotika foana ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Ka raha tsika mahery mivavaka dia rava ny programan'izy ireo satria ny Tompo mihitsy miditra an-tsehatra. Haleloia! Henoko ny feon'izy ireo miteny monomonona any amin'ny pro- any amin'ny camp-n'izy ireo, izay manao programa hanapotika, hanakana ny vie de prière anao sy ny prière-ko. Ka mila miditra amin'ny dimension hatrany tsika, ny fi- ny fiainam-bavaka antsika tsy tokony ho latsaka mihitsy. Vavaka, vavaka, ary ny Tompo dia tena mivavaha mandrakariva hoy izy mba tsy ho reraka ianareo. Mety ihany ny fanahy fa, mety ihany ny nofo fa, ny fanahy fa ny nofo miaitra amin'izay fotoana izay. Ny nofo amin'izay fotoana izay maty, de le fanahintsika misandratra. Ka raha tonga ny tentation, ny fakam-panahy alefan'i satana, mahatohitra isika satria feno vavaka. Izay mahatonga ny Tompo miteny, miteny amiko sy aminao. Tsy ho ahy irery izany fa ho anao ihany koa. Manàna fiainam-bavaka ianao, manàna fiainam-bavaka, tolona am-bavaka. Fa tena hoe mikorotana tena hoe en colère izy ireo. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe miambena mivavaha mandrakariva. Ny devoly fahavalonareo dia miriorio tahaka ny liona merina, mitady izay harapany. Ka tena miriorio tokoa izy. Mitady toerana tokoa izy. Fa raha tsika feno vavaka mandrakariva, satria ny vavaka ny fifandraisantsika amin'ny Tompo. Fadianina tsika vavaka. Miresaka amin'i Jesosy tsika mivavaka. Manao délivrance tsika vavaka. Miantso an'i Jesosy tsika mivavaka. Izay rehetra ataontsika dia vavaka. Alléluia. Ka raha ohatra tsika kristiana tsy ampy vavaka, kristiana tsy mazoto mivavaka, tsy haharesy ny fakam-panahy mihitsy. Henoko izao mihitsy ny feon'izy ireo. Ha! Gaga be zaho omaly. Fa henoko ny Tompo nampahery ahy hoe tohizo ny vavaka ataonao. Ary mila misondrotra hatrany. Dimension, dimension prière, ny heure de prière anao misondrotra foana. Alléluia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen.